Gasy Rakoto. Atolotra ho anao izao ny fizarana faharoa sady farany amin'ilay tantara mitondra ny lohateny hoe Voay fa sempotra! Nosoratan'i Axiel. Ireo hamelona ny tantara, Ramose Tatanta, Axiel. Miaraka amin'i Noro. Sarobidy Stella. Ary ny Antsa Randrianarisoa. Nandray feo. Roberto. Nandrindra ny lafiny teknika. Sarobidy Stella. Nana Tontosa. Axiel. Dia atao ahoana président reto fitarainan'ny olona very fananana sy vaky trano eto amin'ny fokontany reto a? Fa nga mbola misy nanao fitarainana indray teto amin'ny biraom-pokontany omaly e? Ie, nisy anankiroa mihitsy voarahiko omaly fa ianao moa nody aloha dia tsy tratran'ny mpanao fitarainana teto. Fa fitarainana inona ihany ity fitarainan'olona lavo ity letsy ry Molil a? Humm, momba ny hala-botry sy vaky trano avokoa izy rehetra e! Zany e? Humm, humm, ity iray vao tonga omaly ity izao an, fitarainan'ny rainitavy. Nisy nangalatra omaly alina hono ireny kisoany tena efa lehibe izany e! Humm, ka inona moa no azontsika atao amin'izany e? Sady izy koa angaha mba nanome hena ho antsika isaky ny mamono kisoa fa tsy izy mianakavy no manatavy tena amin'ny henan-kisoa tsy lafony? Humm, ie, Ity manaraka ity indray fitarainan'Ralaimozatra fa tapitry ny mpangalatra hono ny katsaka iray vala novoleny nefa saika mba notazany omaly koa honko. Lesona ho an-dRalaimozatra izany fa tsy tsara ho azy intsony ny mamboly katsaka e! Efa mahia sy mila hitovy amin'ny taho-katsaka ny vatany ka vomanga indray no tokony hovoleny. Humm fa ty an-dRabezeziky ty no tena raharaha satria. Ahoana? Nisy nanao fonoka ry zalahy ka tsy heno ny fanapitsohan'ny hidin-tranony sy ny nakany ny vary akotry folo gony tao ambany rihana. Mba naka ny anjarany izany ry zalahy e! Iza moa no tena be vary eto amintsika fa tsy Rabezezika? Nefa tsy mba mety mampisambotra olona na dia vary tapaky ny kapoaka aza. Tsy latsak'izany koa ny an-dRamaka fa nisy namaky ny tsenakeliny ary entana vitsy sisa no navelan'ny mpamaky trano tao. Mpivaro-drano tratr'orana izany Ramaka ka nenjehan'ny varotra ataony e! Fa ahoana Président? Iza no tsy manaiky an-dRamaka fa akan-tombony daholo ny vidin-javatra sy ny lanjan'ny entana amidiny? Ka aiza moa ry zalahy no tsy hamaky ny tsenany sy mba maka ny anjarany fa efa be izay azon-dRamaka izay? Humm mbola misy fitarainana hafa voaray koa reto de ny an-dry. Aa ok zay letsy fa mandreraka sady maka aleo ity fitarainandavan'ny olona ity ka. Eny ary. Isika angaha zandary sa voakarama hiambina isam-baravaran'ny olon-drehetra? Efa nilaza tamin'ny fokonolona isika mba hitsoka sifflet raha misy mangalatra na mpamaky trano ka afaka adidy. Marina tokoa izany président fa fitarainana maha be asa fotsiny izy izany a! Hitako. Humm! Dia atao ahoana izany ireto taratasy fitarainana ireto? Sa atao dossier classé sans suite? Tsy raharahako letsy na sans suite na mille suite fa zay anaovan'lah azy ihany e! Mandrosoa ô! Manahoana daholo nareo ato amin'ny biraom-pokontany ato e! Ah! Mamzely Cécile! Salama tsara tsy marovy zay fa mandrosoa ianao e! Zany tokoa! Eny ary e! Sady mazoto hiasa ho anao zay fa mipetraha aloha e! Misaotra betsaka reto a! Ary miala tsiny raha manelingelina anareo mbola mandinika reto antontan-taratasy be manoloana anareo reto ny tenako. Efa nataonay mille suite mihitsy ny fandinihana an'ireo fa tsy olana made a! A! Tsy azoko ny tianao ambara amin'izany mille suite izany azafady? Izany hoe resaka fitarainana daholo ireto dia. Avelao any letsy izany resaka fitarainana izany fa makaleo a! Ny anton-dian'i Made izao no tokony ho henoina. Za anefa izao saika mba hanao fitarainana aty aminareo koa fa. Fa misy inona Made? Lazao mihitsy fa vonona handray andraikitra avy hatrany izay raha misy fitarainana ao e! Eny hoa! Nisy mpamaky trano sa zavatra very tao aminao? Tsy nisy mpamaky trano aloha e! Ary ny zavatra very koa tsy dia nisy, afa-tsy sosety roa mba naniry teo an-tokotaniko angaha no nisy naka fa tsy tazako intsony ko! Sosety roa be zao ange zany nisy nangalatra teo an-tokotaninao e! Aa! Tena mila fandraisana fepetra haingana izany Président a! Zany tokoa letsy ry moa! Tsy azoko ekena mihitsy izany an! Ze sosety roa koa ve dia hanahirana anareo fa ny. Asanay ny mitandro ny fandriampahalemana eto amin'ny fokontany e! Tsy azonay ekena araka ny tenin'ny Président teo izany fahaverezan'ny sosetinao roa izany Made a! Ary hono ahy, amin'ny alina ve aloha ianao mba tsy misy manakotaba e? Eny e, misy manakotaba ihany aloha indraindray fa tsy afenina anareo e! Hay mbola misy sahy manakotaba koa ianao amin'ny alina? Fa inona ny ataon-dry zalahy anao e? Hein! Tsy ataonay vita mora mihitsy izany fa lazao tsy ampampambana Made a! Ka voalavo mandehandeha any amin'ny tafo sy ao an-dakozia anie ny manakotaba amin'ny alina indraindray e! Hum! Tsy rariny izany ary mila fanapahan-kevitra haingana Président a! Anio dia anio ihany aho dia hamoaka lalàna fa tsy azon'ny olona sy ny biby atao intsony ny mivezivezy eto amin'ny fokontany manomboka amin'ny valo ora alina. Couvre-feu no filazana izany any amin'ny ville. Couvre-feu no filazana izany any amin'ny ville ka tsy maintsy ankatoavin'ny besinimaro. Merci Président! Ary tokony hifandimby hanao fiambenana mihitsy ny vatan-dehilahy eto amintsika isak'alina manomboka izao. Izay indrindra! Sady tsy maintsy ataontsika mihitsy izany amin'ity tsy fandriampahalemana efa mirongatra ity ry moa! Izay mihitsy. Made Cécile aza io zandry zalahy voalavo tsy ampatoriana amin'ny alina ko! Koa aza manahy ianao Made fa voaray ny fitarainanao. Ary hifandimby hisafo anao izahay isak'alina, zay? Misaotra anareo aloha fa ny saika hitarainako aminareo anie dia ny paompin'ny sekoly tapaka ary tsy nandeha intsony nanomboka afakomaly e! Tonga dia hilamina tsy ho ela ny amin'izany Made a! Izany ve? Ie, mbola nisy fanamboarana fatson-drano vaovao mantsy teto an-tanàna, saingy ho vitan-dry zalahy mpanamboatra an'io hono ny asa ka! Ah, hay kosa, izay vao azoko ny aiko marina. Matokia ianao e! Matokia fa Ny hampilamin-tsaina anao no ataonay manomboka izao e! Izany mihitsy e! Dia tsy maintsy handeha amin'ity fiambenana isak'alina ataon'ny vatan-dehilahy koa ve ianao Rabona? Vatam-behivavy angaha no fiheveranao ahy no tsy handeha Radily a! Ka mba sefom-pokontany kosa ange ianao e! Izay indrindra no tokony handehanako satria tsy hisy zavatra hilamina raha tsy eo ny sefo ramatoa ty a! Hum! Omeo ahy aloha ilay akanjobako malalaka iny ataoko ambonin'ity malabary ity fa tena hangatsiaka izao anio alina ko! Fa na izany aza e! Dia tsy mba hiala sasatra ve ianao fa hivoaka isak'alina toy ny mpamosavy manomboka izao? Aza ezaha kely no ampitovianao amin'ny mpamosavy Radelo fa andraikitra tsy azo ialana ny ahy. Hum! Ty ary ny akanjobanao dia mazotoa mandray andraikitra Rabaona sefom-pokontany ô! Zahay koa tsy karazan'olona kamo tahaka anareo e! Moramora kely ty vavanao fa karazan'olona kamonao taiza koa aho? Hitako! Mba jereo anie ty hatavezanao amin'ny hakamoanao e! Fa kamo amin'inona moa ty za e? Moa tsy efa mba manao raharaha eny an-tsaha ihany aho isan'andro? Raharaha kely fotsiny no ataonao fa ny ankizy no tena manao azy Radely a! Ny mibaiko sy mivazavaza azy ireo fotsiny no asanao. Ka asa daholo izany ko! Dia mihamatavy toy ny kisoa mifaha mihitsy ramatoa Radely noho ny efa lehibe sy mahavita raharaha ny ankizy an! Sady izay indray tsy mahavaha tena intsony noho ny hakamoana. Inona mihitsy no tsy aritrao amiko ity Rabona? Mahatavy tongosoa mifahako mbola vadianao? Ok ianao ampihena vatana kely Radelo fa aleoko vady roa kelikely toy izay matavy be iray a! Maninona tsara? Ee, zany mihitsy ko! Hein! Ary efa te hampirafy angaha ianao no miteny an'izany vady roa kely izany? Tsy te hampirafy aho fa milaza ny zava-misy fotsiny e! Ka fitenin-dehilahy mampirafy izany teninao izany e! Sa ianao efa te hianatra an-dRabesolanga manao vady roa? Hein! Efa lamaodinareo lehilahy mihitsy mantsy ity mampirafy ity ko! An-dRabesolanga sy ny mitovy aminy izany e! Kanefa tsy manome tsiny an-dRzalahy ihany aho amin'ny lafiny iray satria ny boky firana aza mba misy fanampiny ko! Andray Rabona! Izany ko! Hein! Dia sahanao no miteny an'izany amiko an! Lehilahy lehibe anti-môla raha ianao. Anti-môla ahoana koa e? Sady zao mbola mirijarija be zao aho ko lazainao fa antitra? Efa henon'anakako. Ny lehilahy tsy mba ratsy na antitra zany e. Hay! Ny voaloboka no malaky antitra sy miketrona am-pijoroana fa zahay tsaramasom-bazaha ka tsy midola raha tsy efa eny an-davarangana. Azonao zany? Inona koa rangaha ty ny vakiako loha amin'izany fa ny aza tratrako fotsiny a! Aa! Aleo koa handeha hamonjy ny fiambenana fa feno paraky tsara ny tongo-boloko hanalako ny alina anio e! Efa fambara gripa mihitsy angamba ity ianao voan'ny sery sy mievina lava ity ry Moril ka. Tsy misy grippe izany ry Vaosolo fa efa tarazonay mihitsy ny mievina foana, indrindra rehefa voan'ny sery. Ary mba tapeno tsara ny vavanao ka! Efa hita izao fa fambara gripa ko mbola tarazonay a tarazonay. Ka ny mievina lava no mba aretina ifandovan'ny fianakavianay e! Ehe, nolovaina tamin'ny fianakavianareo tamin'iza koa izao izany mievina lava izany? Izany hoa! Sa amoron-dainga indray ianao io? Tsy fantatrao fa nisy razambenay izany hono mievina foana fa velona e! Razambenareo iza koa no mievina foana e? Ka na ho lazaiko anao aza anie tsy ho fantatrao mihitsy e! Lazao amiko fotsiny ary ny anarany mba henoiko. Aa, tsy dia haiko loatra ny anarany fa zany Zodahan'ny rahavavin'ny nenitoany, dadafaran'ny rafozan'ny mpiray tampo amin'ny anadahin'ny renin'ny dadan'ny dadabe zany e! Zany no nandovana an'io io mievina lava io. Resabe miaro lainga nenao fa sera no mampievinevina anao io e. Marina izany e. Noho izany a, tsy maintsy mievoka kinimpotsy ianao alohan'ny matory fa hitanika kinimpotsy aho rehefa avy eo. Hum, aleo rehefa tonga avy manao fiambenana aho vao manao an'izany hevoka izany ka. Hanao fiambenana? Eko. Ianao aza efa jenjin'ny sery io ka mbola hanao fiambenana amin'ity alina ity fa aza miadaladala eo ry Moril a. Ka tsy maintsy mandeha anie aho fa. Tsy misy mandeha izany eo, mandingana ange ianao eo e. Aody nareo ato ry Moril a! Tena président zany tonga hiantso ahy zany fa afeno ao ambany fandriana ao haingana aloha ty vary sy laokako ty ry Vaosolo a! Ody ny ato e! Aza mba sarotra akanina re ry Moril fa izay misy eo ifampizarana. Mandroso re ry Ngaraboana fa tsy mihidy io varavarana io a! Oadray! Hay ve ka mbola misakafo nareo ato e! Salama tsara daholo ve aloha e? Salama tsara izay fa Moril no seriserena e! Humm tsy atahorana io fa sery mandalo président a! Dia manasa aloha hisakafo fa any masaka ireto prezda a! Andraso fa hakako vilia ianao a! Humm aoka izao fa efa nisakafo hariva aho ka! Saika hiantso an'i Moril fotsiny amin'ity fiambenana tsy azo ialana ity aho izao. Dia tsy hisakafo izany ianao? Humm manasa président! Humm. Oka ho ahy zao fa mazotoa homana aloha nareo e! Ohatray. Aleo hiandry an'i Moril ao an-tokotany za sy ny mpiambina namanay fa miala tsiny raha manitsa-dambanana aloha e! Dia roahan'ny sakafo izany ianao ko! Ka sady hiandry an'i Moril aho no handamina vetivety an-dry zalahy ao an-tokotany ao e! Aa! Zay fa mazotoa homana nareo de aza ela ry Moril a! Humm! Vetivety monja de ho avy fa mahazo mandeha anie e! Eny ary fa mandra-pihaona Prezida a! Tena saikanina mihitsy ianao ity ry Moril a! Maninona indray? Sady manesokesoka hanina ity ianao no zara raha mba manasa an-dRaboana. Humm! Fomba ny manasa fa mihinana tsy lasa an! Lehilahy tendan-kanina tsy. Amin'izay ohatran'ny roahana hivoaka mihitsy Raboana. Humm tsy nisy nandroaka azy zany teo e! Sady efa lany koa ty ny variko fa omeo mouchoir aho de handeha. Tsy maintsy mandeha miambina zany ko. Raha ny hevitro aloha dia tsy ekeko mihitsy ny handehananao miari-tory miambina any ka! Dinam-pokonolona ka tsy maintsy mandeha fa mba omeo mouchoir aloha handehanako e! Ka efa maloto daholo ange mouchoir ato e! Inona no omeko anao eo? Sa ty vorodamba ty no entinao any? Humm tsy olana fa na vorodamba aza aleo entiko e! Ary lasa amin'izay aho fa sasa-miandry ny mpiambina ao an-tokotany ao e! Zay! Mandana koa e! Vetivety kosa ialahy izany dia tafavoaka ry Moril a! Ie. Misaotra anao aloha mba niantso ahy araka ny fiangaviako e! Tsy izy fisaorana letsy fa zao a! Zao ny fandaminana teto, ny antsasaky ny mpiambina hotarihako miakandrefana, ary ny antsasany kosa hotarihan'ny lahy miatsinanana. Zay an! Tsy maninona fa mety zany ka! Eny ary fa lasa zay e! De mazotoa nareo fa zay koa mba hanainga e! Ie! Hum! Mitetika ny ho any an-tranon'i Madesesily indray Raboana mody mitarika ny mpiambina miakandrefana iny. Any mantsy no misy an'i Made. Dia ho hita eo izany fa tsy misy hanaiky ho fetsenao eo Rabona a. Vita izay ny fanomanana ny asa rahampitso fa mba handeha hatory amin'izay aho ka. Ah, efa amin'ny 9 ora alina izao fa aleo misolo akanjo dia mamonjy fandriana. Dry, iza kosa no mandondona amin'ny andro alina izany? Fa iza izao e? Rabona ihany vao aiza izy Made azafady a! Andraso vetivety ary e! Ahoana izay ry ingahy Rabona a? Miala tsiny raha manakotaba anao amin'izao andro alina izao fa mba mahazo mandroso vetivety ato aminao ve aho aloha e? An, tsy manina fa mandrosoa ary e! Eny azoko. Dia ialana tsiny koa raha somary mikorontana ihany ato fa efa hatory aho izao ko! Humm, tsy olana izany fa misaotra anao mampandroso e! Ka mandraisa seza ary dia ento ny resakao e! Merci beaucoup mamzely Cécile ary tsy ho lava introduction aho fa avy hatrany dia développement a! Hanomboka indray ianao sy ny fomba firesakao ry ingahy Rabona a! Mais oui! Saingy raha sitakao de azo atao ngiaza bona zany aloha fa otrany de efa antitra be kosa e! Ka fanaja anie zany e! Amin'izay Sa kosa ko. iza indray ary no iantsoako anao? Antsoy hoe Rabona na i Bona ka! Mbola tsy antitra ange aho fa zokinjokiny fotsiny e! Eny ary fa mino anao aho Rabona a! Ka inona moa izato hodindianao aty amiko amin'izao alina izao e? Amin'izao fiambenana izao aho dia mba manao fisafoana aty aminao manokana aho e! Sady hanao ilay déclaration tsy voalazako aminao tamin'isika niresaka farany tato an-tranonao iny e! Misaotra anareo aloha amin'ny fiambenana ny tanàna e! Ary déclaration inona tokoa moa no tianao ambara tamiko tamin'iny? Raha tsoriko de. De? Déclaration d'amour ry Made a! Aa! Déclaration d'amour hoe e? Eny rahavako, déclaration d'amour avy amin'ny foko torotoro sady tia anao tora isoro tora isoro! Angaha tsy tianao ny vady aman-janakao no mitory fitia amiko ianao e? Sao tsy mety izany ka! Ee! Efa makaleo any hakamoana sy ny avo retsandradely e! Any indray? Any ka mifanesisesika sy misisisika ato anatiko ato ry Made ny faniriana hiombom-pitia aminao a! Ka mba ekeo re raha sitrakaho e! Miala tsiny fa tsy afaka hanaiky ny fitiavanao aho sady tena sarotra sy manahirana be izany Rabona a! Ahoana ary? Manahirana ahoana ry se fa mba diniho any aloha. Aa manahirana hoa. Sa inona no mety tsy itiavan'i se ahy e? Meloa ny zava-drehetra aloha dia tsy mety amiko mihitsy io fihinananao paraky io e. Vonona hiala paraky zao dia zao aza izany ny olana amin'i se kely e! Ary mitovy amin'ny tongobory fasiana paraky ange izany boaty menaka eto ambony latabatr'i se izany e! Boaty menaka tarehy fa tahaka an'io koa nga ny tongobolo fasianao paraky? Tahaka an'io mihitsy fa anjaso anie e, anjaso raha tsy eto. Dia jereo tsara fa tena karazana boaty iray ihany ny tongoboloko sy ny boaty menak'i se. Eny tokoa e! Tena mitovy ireto izy ary sarotra ny manavaka azy a! Inoako fa lavitra iray tahaka izao koa ny fontsika ary ho afa-mitambatra iray raha sitrak'i se. Ody ny ato e! Mbola ato ve ianao président? Zay njay marina le Mozilla tafatsoavaly iny fa hanelingelina vo. Ody ny ato e! Ody ny ato ô! Mbola ao ve président zay Made Cecilia? Tsy ato lesy izy fa aza mitabataba ao a! Manjezaka tsy. Ndeha aloha vonjeo ny mpiambina namanao fa aza mampime ry ingahy Rabona a! Za koa hatory rahateo. De ahoana aloha le déclaration d'amour teo e? Mba diniho any fa manantena valiny mahafapo aho rehefa mandalo aty amin'ny manaraka an! Ody e! Tena tsy ato tokoa ve ianao président a? Ato izy f'efa iny mivoaka iny ry Moril a! Oadray, saika adinoko ny tongoboloko marina, dia rahoviana kosa aho no miverina aty mba hihaino valin-tenin'i se aloha e? Ah, aleo amin'ny zoma fa mbola handinika kely aho ka. Amin'ny zoma izany fa lasa aho dia tafanjia mantsy se kely a! Eny ary fa mazotoa e! Fa inona le ty ty antsoantson'lah amin'ny andro alina ty ry Moril a? Ka menomenona mitady anao anie ireo mpiambina namanao e! Vao manomboka hanao fisafoan-tanàna mantsy hono nareo dia tsy hita tampoka izay nanjavonanao rehefa nilaza hivalan-drano vetivety. Ary ny anareo nga efa vita ka? Ie, efa vita ny anay fa ny anareo sisa. Hitsidika kely an'i Made ato aho zao dia hody avy eo. Dray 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 dray. Hody. Tsy mahazo makao intsony ialahy fa efa tory izy zao an! Ianao ve nahazo nitsidika azy tao dia za ndray no tsy ampandrosoany e! Ianao aza tokony hamonjy an'ireo mpiambina namanao atsy andrefakady ato fa sasa miandry anao ao ry zalahy. Eny ary fa tandremo milahy mijanona ela eo fa mba mila matory ny zanak'olona an! Eny Président! Hum! Lasa ny mamba dia misosoka ny voay fa aleo dondomina amin'izay ny varavaran'i Made. Iza indray ary izany mandondono izany? Sa misy adinin-dRaboana ve dia niverina izy? Za anefa ity vao saika hamonjy fandriana mihitsy ko. Andraso fa ho avy e! Dry, ary toa Moril? Za ihany Made a! Hein, ahoana ny anao? Azafady fa misy zava-dehibe tiako ambara aminao vetivety ka mba mahazo mandroso ve aho? Zava-dehibe inona izany? Efa hatory mihitsy aho izao mantsy ko. Efa manao akanjo mandry tokoa ianao. Kanefa tsy haharitra ela ange ny resaka ataoko e. Mandrosoa ary ianao e. Misaotra. Ary aleo eto amin'ny latabatra fisakafoko eto isika no miresaka. Ein, mandraisa seza dia mipetrapetraha. Misaotra betsaka. Eny ary fa mino anao aho ry Moril a. Inona re ny hanombohako azy e? Somary sadaikatra ihany aho ary vahotra ny lelako noho ny mifanatrika amin'izao bika kanto sy tonga lafatra anananao izao. Mba marina moa? Ento re ny resakao fa tsy olona hamono na hanaikitra anao anie aho e! Andray, izay feonao malefaka sy mandrotsirotsy izay no toa vao mainka mampitsonika ny foko tahaka an'ito labozia manoloana antsika ito. Ah! Manainga ny fanahiko hivetso ny faniriany aminao. Ary ohatran'ny lasa poeta tampoka ianao izany ry Moril a! Ka tiako loatra ianao ry Made Cécile matoa any vily a! Ahoana? Zany hoa fa te hamboraka fitia. Ahoana tsara? Tsy vazivazy fa doria. Zany re no aton-dia ka tsy afeniko an-dry e! Humm, hay moa ka fitoriam-pitiavana amiko ity zava-dehibe tianao ambara a! Ie, zany tokoa ry Made a! Ny fitiavako anao be dia be. Humm, dia ahoana koa? Miavosa ary tsy mba narivo, toy ny fakon'Antananarivo. Tsy ho lo fa tena majika, toy ny harona plastika. Tsara fototra sy mafy orina, tsy ho ravan-drabona be vatakorona. Dia ho fonao izany ho vady aman-janakao noho ny fitiavana ahy a! Ny zanako ve moa tsy ho zanako foana e! Fa raha ny amin'ny voasolo dia aleoko misaona. Efa diso masiaka noho ny sakay ka mahery loatra mandoro tsinay. Dia inona ny havaliko anao ry ingahy poeta a! Valio eny tsy misy hambahamba e! Fa ny foko efa tia sady jamba. Sa ahoana akia ry ma. Oay! Voadonanao ny labozia dia nianjera sady maty. Aiza moa ilay afokasika teo? Azafady akia Made fa somary voan'ny sery ny havanao a! Aiza ary ilay afokasika teo? Ny mosoarana nivoakako aza latsaka ato amin'ny maizina ato dia tsy hitako. Tsapatsapao aloha fa mbola mitady afokasika ary Moril a! Oadray! Ary misy koveta feno lamba voatsapako anie ato ambany latabatra ato izany e! Akanjo sy fitafiana vao nalako vao teo no ao fa ho sasana rahampitso e! Ka mety latsaka sy mifangaro amin'ny lambanao ato anaty koveta ato angamba le mosoarako teo ko! Mba marina moa? Tsapao re ry Morila fa ny afokasiko koa aza mbola tsy hitako izay misy azy a! Ody ô! Mbola ato ve i Morila zay no madeha? Ody ô! Mbola ato izy e! Toa tafaverina sahady koa ry Président zany. Ao, andao handeha hody ry Morila fa efa vita ny fisafoana tanàna nataonay a! Ho avy aho fa andraso vetivety e! Aiza ary le mosoarako teo? Lasa zay fa miala tsiny raha manontany anay voasolo vadin'i lah a! Mba andraso Président a! Mbola tsy hitanao ihany ve le mosaranao latsaka ao fa ilaozan'ny olona anie ianao ry Morila e! Hay, ity vao tsapako ity ngamba le izy fa aleo handeha ry Made a! Rahoviana zany no maka aty indray mba hihaino ny valin-tenin-dry? Ah, rahoviana re e! Aleo amin'ny zoma fa mbola handinika aho ry Morila a! Any an! Eny ary e! Eny ary fa amin'ny zoma zany an! Eny ary e! Inona re no ataoko mba hanakanana an'i Morila tsy hakany amin'i Made Cécile amin'ny zoma e? Fantatro mantsy fa mikatsaka an'i Made koa le tava-tsoavaly iny. Tsy maintsy mitady hevitra ialahy Rabona sao lasan'ny saka ny trondro ka hanjahatra eo ialahy a! Ary manomboka anio koa dia tsy maintsy miala paraky raha te hahababo ny fon'i Made. Hay efa taitra ianao ato Rabona? Ie, efa taitra aho fa ahoana e? Ka andeha ho any an-tsaha za sy ny ankizy fa efa atoandro ny androko. Fa vao saika ho fonosako mihitsy izao ny sakafo marainanao saingy soa fa taitra ianao. Efa atoandro be tokoa izany andro izany fa hiarina koa aho dia mba hiomana hiasa ka. Dia mba hahavita asa ve ianao io raha ho rerak'ity fiambenanareo isak'alina ity e? Ahoana moa no tsy hahavita asa aho fa mba matory maraina fotsiny Radely a! Humm! Vao indray alina izay no lasa ka ho hitako eo izany ko! Ny aza hitako fotsiny ka hatory am-pitsanganana noho ny tsy fahampian-torimaso ny hiafaranao. Ntso! Tsy hisy an'izany fa aza manakivy eo ianao e! Eny e, ka ho hitantsika eo ah! Ny adidy tsy an'olon-dratsy ary ny kanto toa anareo Radely no mifendro amin'izany fa tsy mba rabona velively an! Hanomboka indray mantsy ianao sy ny rabiraby teninao an! Hitako. Maika ho any an-tsaha fa omeo ahy ny tongo-bolonao raha asiana paraky e! Humm! Ianao irery angamba sisa no hinam-paraky fa efa tsy namanao intsony aho raha amin'izany e! Ndry ry Tony e! Huh! Fa inona hono no tsy hinananao paraky intsony? Sa tapa-kevitra hiala ianao? Voalazanao ramatoa Delphine fa i Monsieur Bonaventure dia tsy mila ary tsy hihinam-paraky intsony manomboka izao. An? Ie. Nilatsahan'ny Fanahy Masina sa nisehoan'ny anjely tany am-piambenana tany angaha izato ianao alina? Izy roa miaraka e! Aleo atao hoe nolatsahan'ny Fanahy Masina fa tafaresaka tamin'ny anjely. Zany tokoa no atsanga tsy amanorana aminy e. Aleo za no arery rehefa tsy mino anao e. An! Ka tahaky ny ahoana ary zany anjely niseho taminao zany e? Ary inona hono ny resaka nataony anao? Efa zany izy anjely zany ka inona indray e? Lava hatreny am-balaha ny volony. Madio tsy misy pentina fa tsy mba be mpanta tahaka ny anao ny tarehiny. Marenina eo Rabona a! Ny nifiny kosa hozy ianao, fotsy botsiaka mankatsakatsaka fa tsy tahaka ny anao mavomavo toy ny katsaka. Ary nenao nga tsy tahaka izany fa feno tay paraky sady izay mitrakitrakitsy. Zany indrindra no tsy hinanako paraky intsony taorian'ny resaka nifanaovanay e! Ha? Fa resaka nifanaovanareo hoe ahoana? Raha tianao ny hahita ahy isan'andro Rabona malalako hoy izy dia aza mihinam-paraky intsony fa hiseho aminao foana aho ary hitia sy hanome hasambarana ho anao. Eii! Zany koa ve dia mba marina fa abobo foronina am-pitoerana fotsiny e! Ary sao dia nitafasiry tamin'ny mpamosavy tany ary ianao io? Dia lazainao fa anjely no niresaka taminao alina? Efa hoe anjely hoa! Shii! Ary Rabona tsy hihinam-paraky intsony manomboka mason'andro anio ka mandrakizay doria! Amen Rabona a! Aleloia Radely a! Ary rehefa tsy hihinam-paraky intsony ianao a! Dia omeo ahy ny tongo-bolonao omeko an'i zokilahy fa very hono ny tongo-bolo fasian'ny paraky. Off! Alaivo ao am-paosy malabarika ao raha omenao an'i valolahy fa ny tanako tsy mazoto hikasika azy tsony ka! Zany an! Ee! Aleo koa alaiko dia handeha aho fa variana amin'ny resabe anao fotsiny eto e. Dry! Maninona? Fa tongo-bolo inona ity tato am-paosinao ity Rabona? Tsy mahazava izaho fa miharena mihitsy ianao a! Iny ny boaty nataoko tongo-bolo hatramin'izay ka maninona indray e? Dia ahoana ny menaka tarehim-behivavy no ato anatiny fa tsy paraky ka! Loza marina fa nifamadika ny tongo-boloko sy ny boaty menak'i Made. Toa tsy mahateny ianao fa ny voamasobenao fotsiny no midiridiry mila hipotsaka eo e! Tsy mahateny tokoa aho satria fahagagana lehibe nataon'ilay anjely niseho tamiko izao mitranga izao angamba ko. Hein! Aza mba za mamorona anao lainga Rabona a! Fa nga ianao vehivavy no menaka tarehim-behivavy nataon'ny anjely solon'ny parakinao tato an? Zany no maha fo fisainana anao. Tsy za rery anie no tian'ilay anjely hasoavina fa isika mivady mihitsy e! Ka fanampiana anao hanala ny panda amin'ny tarehinao no anton'iny menaka nataony tao iny. Tsy mino an'izany aho fa menaka tarehin'ny vehivavinao tany ity e! Oadray marina! Zay vao tsaroako fa hay menaky velon-gita mpamosavy nifanenjehanay alina iny fa mbola tsy voatantarako anao Radely a! Hein! Inona no tena marina e? Zany hoa! Menaky velon-gita sa menaka avy amin'ny anjery? Ary aiza izao ny tongo-bolonao raha zany? Ka latsaka tamin'ny fanenjehana ny velon-gita mpamosavy ratsy iny ny tongo-boloko e! Ary noheveriko fa ilay tongo-boloko iny an-tananao iny dia notsimponiko. Kay boaty menak'ilay mpivoaka alina fa mitovy be ny boatinay. Aa! Sarotra ho ahy ny hino an'izany Rabona a! Ary mandra-pahitako ny marina momba an'ity boaty menaka ity, dia tsy miray fandriana intsony intsony tsika manomboka izao. Mazava? Aa ndray kosa akia Radely! Ah, ohatran'ny manambina ahy mihitsy ity volombava ambany sokako ity a. Any ka tena nety iny fitoriako fitiavana tamin'i Made Cécile iny. Hmm, saingy ny soparan'ny lehilahy maty sy ny fiverenan-dRaboana no resakaiko. Tch, inona re no ataoko mba tsy handehanan-dRaboana be vatan'orona iny any amin'i Made amin'ny zoma e? Hay ve efa taitra ianao ato fa mandefa vinany fotsiny eo am-pandriana eo e? Mbola mivavaka maraina ary voasolo fa tsy mandefa vinany izany a! Olona mivavaka ve dia milalao volombava fa aza mamoron-dainga eo ry Moril a! Ko raha tsy ianao irery no mivavaka ko! Humm, toa tsy mampino ahy aloha raha ianao no mba mivavaka e! Ohatry. Fiangonana aza efa aman-taona maro no tsy nidiranao intsony ko! Ary azo antoka fa na ny tononkira iray fanao isak'alahady ary efa misy tsy tadidinao. Aza mitsara dia tsy ho tsaraina ry Vaosolo a! I Moril vaovao no manoloana anao ankehitriny fa hafa ny taloha. Hum! Amin'ity volombava mifilofilo tsy fambara harena ve? Miharena dia ndeha misakafo maraina fa za eo no midera tena atao papelika eo ka! Hiarina tokoa aho sao dia lazainao fa kamo lahy eto e! Tch! Sady mbola handeha hiasa indray rehefa avy eo. Dray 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 dray! Alamino aloha ny fandriana avy natorianao io fa za eo ianao mody fanina eo a! Dia mbola handamina fandriana indray ve aho nefa mba maika hiasa? Ha! Ka za koa ne mba maika hanasa lamba fa zay fampirimam-pandriana avy ve dia tsy ho vitanao e! Aleo koa rangaha ataoko fa tsy olana izany a! Humm, ary aiza moa ny akanjo nentinao niambina alina fa ho sasana? Ireo mivalona eo ambonin'ny vato ireo ilay izy ka! Hay, aleo esorina ny zavatra ato am-paosin'ireto akanjo ireto sao dia voasasa any. Dry, ary inona koa ity mivangongo ato amin'ny paosy patalohanao ity e? Inona indray fa tsy ilay voro-damba nasainao nataoko solona mouchoir alina e? Andray! Fa tato non'iza ity tato am-paosinao ity? Aa! Oay! Tsy mba haiko fa Na za koa aza mba gaga a! Hum! Loza fa nitaty noho ny Made zany no voaraiko tao ambany latabatra fa tsy le vorodamba nataoko mouchoir. Aza mody gisa eo ty ry Moril fa soutien an'iza fotsiny hoa ito? Ary aiza ny vorodamba nataon'ity mouchoir alina? An! Valiho a! Ay! Aza raisina ny volombavako aho fa marary ry Vaosolo a! Ay! Ataoko miongotra androany ireto volombavan'ity ireto! Marary e! Aza vao amiko haingana ny nahatonga an'ity tatonom-behivavy ity! Ay! Ay! Ka tsy fantatro mihitsy anie ny nahatonga azy tao e! Fa tongatonga ho azy! Ay! Lazao haingana ho ahy marina fa Tapitra miongotra ny volombavan'ity vao avelako a! Ay! Oka moa fa marary e! Lao harary ihany. Ay! Ay! Tahaka Tsy raharahako izany fa an'iza fotsiny ity tantinono ity. Tahaka izay aho tsy nanalava Mbola tsy teny volombava ihany mantsy. ty! Mbola tsy teny? Ka tsy fantatro fa zaho aho mbo gaga. Ahay! Dia ireto tsara ary fa ataoko indray miala ny volombavan'ity! Ay! Maty aho e! Ay! Oka ry Voasolo fa hiteny aho! Teneno haingana ary! Ay! Oka hoa fa ho lazaiko no nahatonga an'iny taty-nono iny tao am-paosiko! Lazao ary! Ay! Haingana e! Ay! Taty-nono hitan-dry zalahy mpiambina alina teny an-dalana iny e! Dia kay! Nomeny ahy atao porofo any amin'ny fokontany fa tena misy mpamosavy na mpivaro-tena mandehandeha eto an-tanàna eto amin'ny alina. Ay! Dia aiza ny vorodamba nentinao atao mosoara? Nataoko tato amin'ny paosiko ankavia tato ilay izy dia latsaka fa rovitra kay ity paosiko ity. Ianao manko faly manampatra ny hasiakanao amiko fotsiny amin'ny maha voampilokelo anao. Efa niteny an'ity koa aho fa tsy tiako izany voampilokelo izany. Ary ho setrin'izany dia asesiko ato am-bavan'ity androany ito taty-nono ito ary lero any daholo. Aory ty a! Oka hoa fa sempotra e! Oka hoa! Sahaza an'ity tsara izao. Efa tafahoatra mihitsy ity hasiakanao ity ka! Mba marina e! Tsy raharahako e! Ary raha mbola mahita zavatra hafahafa ataon'ity aho dia aza manantena fa tsy avelako miambina intsony isak'alina. Hay ve izany no tsy mampisy volombava tsy misoaka an'ilay io e? Efa roa andro aho mantsy no saika hanontany an'lah fa adinoko foana. Sady izao isika vao afaka miresaka malalaka ato amin'ny birao. Naleoko nesorina tanteraka iny volombavako iny fa sao iny indray no ampijaliany ahy foana Raboana. Hum. Ary nanavotra lany izany ilay paosy patalohan'i Lavy efa rovitra k'ty. Zany mihitsy. Ary misaotra an'ilay voalavo mpanimba entana ao an-tranonao ihany aloha. Fa inona no isaoran'i lany voalavo mpanimba entana ao aminareo l'ty? Tsy tata-bitrana na rovitra tsy fidiny anie ilay paosy paosin'ny patalohako iny fa nohanin'izay voalavo be ao aminay izay e. Mba tena manimba akanjo koa zany voalavo ao aminareo zany ka! Sa inona no antony nihinanany paosy patalohan'i Lavie? Ka nisy tapa-kitoza nafeniko tao anatin'ilay paosy indray hariva izay, dia nanantena hihinana azy mangina aho nony nisasak'alina, hum! Kinanjo ilay voalavo be no nahahinana azy voalohany tao, Ary saika laniny manontolo hatramin'ny paosiko. Raharaha letsy izany ka. Dia mbola tsy nozairiny voasolo ve ilay paosy rovitra hatramin'izao? Mbola tsy nozairiny sady mbola tsy nozairiny sady aa tsy sahy mandondona azy aho sady sao ataony enquete eo ka ho sahirana indray hamaly ny fanontaniana. Masiaka anie iny vadiko iny fa tsy mba tahaka an-dRadely vadinao e! Ka Radely koa aza nanangam-bovona tamiko tao an-tranonay fa elah nga ahoana? Zany an! Fa inona no nampanangam-bovona an-dRadely? Nifamadika ho ahy ny boaty menak'i Made sy ny tongo-boloko tamin'izaho nandalo tao aminy. Ka ny boaty menak'i Made indray no tonga tany an-tranonay. Hum! Mitovitovy amin'ny nahazo ahy koa izany. Dia nanao ahoana? Nataoko daholo ny famoronan-dainga rehetra fa tsy nino Radely ary tsy mety miray fandriana amiko intsony hatramin'izao e! Ahay ve ka nisy an'izany e? Ehe! Hum! Dia aiza ianao izany no matory isak'alina? Eo ankilan'ny fandrinany ihany saingy manao ladina tany amin'ilay kidoro fandriam-bahininay izay. Raharaha koa izany marina a! Misalaka tanana samirery mandra-maraina zany ianao io fa tsisy manafanako. Ny misalaka tanana mangony fotsiny e. Fa ahoana? Fa ny mitazana an-dRadely sy ilay rafilahiko miray fandriana aminy tena tsy laitrako letsy. Ohatra e! Dia sahan-dRadely ve? Amin'izay ry zareo zay lahy a! Mifanavosavo sy mifanorokoroka ery eo am-pandriana koa. Totondro tsy mivokona amin'izany kosa efa maty hozatra président a! Ka tsy afaky ny hamono azy aho e! Fa iza izany rafinao tsy sahanao vonoina izany? Le saka lahy mpangala-pihinana ao an-tranonay lesy a! Hay ve ny sakanareo e! Ny fiarahany matory amin-dRadely mba lefitro ihany fa ny zesta ataony no mila ampivoto ny foko ka! Nga? Sady zay ny adala miraondraona toy ny mandatsa ary rehefa safosafoin-dRadely. Hum! Mahereza Rabona fa mbola hangatsiaka ny fony a! Ary mbola asainy hiara-matory aminy ianao. Fa za aloha dia tsy handeha any amin'ny Made Cécile intsony fa nahitako loza ny fankanesana tany ka. Na za koa aza tsy mazoto hakany intsony e. Sady hum aleo ajanona amin'izay ity fiambenana isak'alina ity fa efa mba mandrimandry ny tanàna ka. Tsy fantatrao mantsy Rabona fa vao mainka mety amiko ny tsy fandehananao any amin'i Made e! Ary anio alina indrindra no nikasa haka valin-teny any aminy. Sa ahoana ny hevitr'ialahy e? Mety mihitsy izany ka! Aleo anio zoma isika no misafo tanàna farany dia ajanona aloha ity fiambenana ity fa mandreraka ko! Tsy maintsy anio alina aho izany no hanontany an'i Made ny momba ilay fitoriam-pitiavana nataoko taminy ko! Sady milaza fa tsy ho any intsony ilay vendrana ity ka malalaka ny lavo ahy! Ary inona no maha mira-nendrika tampoka anao io Président? Faly aho fa mitovy hevitra isika ary samy tapa-kevitra ny tsy hanitsaka ny tokonam-baravaran'i Made Cécile intsony letsy a! Hay! Aleo iny ho bombongolo ao an-dava-tranony ao fa tsisy mahatsiditsidika azy intsony e! He! Tandremo ary ianao sao hitako mangala-dia any aminy any fa halazako amin-dRadely vadinao a! Sanatria raha ho hitan'i Lamaka any aho e! Saingy mitandrema koa fa ataoko tsara laza any amin'ny voasolo lah raha mbola hitako makany amin'ny made a! Izy izao azafady e! Morilona ihany ity fa mba voay Made Cecilia. Hay ve e! Manahoana Morilona? Salama tsara sady nankaty mialohan'ny fiambenanay fa mba afaka mandroso ve aloha e? Tsy manina fa mahazo mandroso ianao ka! Misaotra betsaka Made a! Tsy misy isaorana fa io ny sisa dia mipetrapetraha re a! Ie, hipetraka tokoa moa izany fa sady mitsidika no mba te hitafatafa kely aminao Made a! Ka inona ary izato tafatafa entinao amin'ity andro alinalina e? Nga moa misy inona fa mba te hanontany ny valiny le fitia nitoriako taminao iny aho e! Ay! Zoma araka an'le nifanarahantsika mantsy androany. Eny tokoa. Ie, ka may noho ny may ary dotra noho ny dotra izato foko hihaino an-dry. Hay moa! Ie, inoako fa efa mba nandinika kosa ndry ka afaka manome valiny mahafa-po amin'izay e! Zany an! Fa efa ela ve ianao io no tia ahy e? Efa talohan'ny nahariana an'izao tontolo izao mihitsy e, saingy tsika mbola tsy ary fotsiny e! Mahita ambara mihitsy ianao ity ka! Izany tokoa ve ny hoe entanim-pitiavana? Na entanim-pitiavana aza aho dia tsy miredareda am-boalohany toy ny afo mololo ny fitiavako an-dry, fa ny soko mangina toy ny afon'apombo, ary tsy misomidika ambony toy ny menaka Fa latsaka anaty tahaka ny tsoka. Dia inona ny havaliko an'izany izao? Mba ekeo moa ny fitiavako an-dry e! Ohatra e! Iza koa ary izany mandondona izany? Mate Cécile a! Mate Cécile, Rabona ihany ity fa mba voay e! Oay! Raha bony izany fa feno haingana ary Made a! Dry, fa nahoana ianao niafina an-dRabona e? Aa, resaka lava be izany fa inona aloha no azoko iafenana ato aminao ato e? Mba avelao aho hiafina ato anatin'ity armoire-nao ity raha tsy be lamba be ato. Izany moa ry Made a! Ry Moril a! Oh! Mate Cécile a! Rabona ihany hoa fa mba voay moa e! Fa inona ny efenanao ao anaty armoire-ko ao ry Moril a! Tena loza raha tafahoana eto za sy Rabona fa aleo re aho hiafina ato anaty armoire ato e! Tsy dia be lamba aloha ato kanefa tsy ho zepotra ato ve ianao sady amin'izay hivokona kely koa? Aa tsy misy zepotra izany ka! Efa tafiditra tsara aho izao fa hidio avy any ivelany amin'izay dia aza atao hitan-dRaboana ny lakile. Eny azoko. Ary andeha hamoha trano amin'izay aho rehefa tsara hidy anaty armoire ianao izao a! Dia asaivo mandeha haingana fotsiny Raboana rehefa tonga eo fa aza be resaka aminy a! Mba vohay rehefa vetivety monja ry Made a! Efa tamy aho e! Manahoana ianao ry ingahy Raboana a? Salama tsara fa Mba mivily aty aminao mialohan'ny handehanako hanao fiambenana ko. Hay ve e! Mandroso ary ianao e! Misaotra betsaka ry se a! Mandroso dia mipetrapetraha. Ee. Eny ary ka ento ny resakao ry ingahy Raboana a! Aza atao ingahy Raboana izany aho an fa Raboana fotsiny na Boana ihany e! Ka mahasadaikatra anie raha rehin'ny olona hoe izany no intsoko anao e! Iza no ry antsika roa amin'izao andro amin'ny valoalina izao fa isika irery izao no eto e! Iza koa no tsy mahare an'izany ry le Rabona be vatan'orona ity a! Raha mba fantatrao mantsy fa reko ato anaty armoire ato daholo ny rediredinao. Eny ary re Rabona a! Lazao amin'izay izay tianao ambara fa mihaino anao aho. Inona moa ry se fa zoma ny andro e. Dia mba te handre ny valin-tenin'i se amin'izay aho taorian'ny famborahako ny fitiavana an'i se. Aza manaiky an'izany ry Made fa Moril ihany no sahaza anao a! Ka tsy hitako anie izay hahavaliko anao Rabona e! Tsy hitan'i se ahoana indray e! Sao dia nirebireben'ilay Moril tava-tsoavaly iny ary se io? Tsy izany mihitsy ka! Tava-tsoavaly ny anadahin-drenin'lah Rabona. Ialahy no be vatan'orona any ka zany lazain'lah tava-tsoavaly. Inona ara no mbola mampisalasala an'i se e? Za anie ka tena tia ary Torotoro toy ny bisky voahitsaky ny bilidôzera mihitsy noho ny foko babon'i se e! Ody Made a! Ohatray! Mbola tsy matory ve ianao ato e? Oay! Tsy Radely vadinao ve izany mandondona izany? Hita hoa! Hisy izao azafady e! Radely sy voasolo ihany re fa mba voay e! Loza marina fa Radely sy voasolo hono. Aiza ny fiainako ry Made fa tsy te ho tratran-dry zareo ato aho ka. Afeno haingana ary Made a! Ka afeniko aiza ary ianao e? Ato anatin'ito armoire fitoeran-damba ito ka. Ato aho rehefa tery sady manempotra be Rabona ka haninona ato koa ianao a! Oadray! Hay ve ka miafina ao koa ialahy ry Mo a! Samy manavotra ny ainy tsika izao fa mitadiava fiafenana hafa e! Ody re ry Made a! Andraso fa ho avy e! I Voasolo izany fa andraso aloha ry Made a! Lelafiko ny faladianao sy ny vatanao manontolo fa afeno re ahy e! Tsy hitako anie izay hanafenana anao e! Ao ambany fandriana ko tery sady feno entana. Aleo aho hitsofoka ato anatin'ito gony eto an-joron-trano ito dia afatory tsara ny vavany an! Ka tsy ho sempotra ao anaty gony ao ve ianao Rabona? Sady io gony io ange ka. Aa aza ela ianao fa efa tafatsofoka ato aho dia afatoro haingana ny vavany e! Eny hoa ka inona aloha no arosoko anareo mirahavavy fa sambasamba nareo ty mba tonga ato an-trano. Ze arosonao eo re ry Made dia tianay daholo a! Sa ahoana akia ry Voasolo? Zany mihitsy fa zay koa vahiny tsy mihafahafa izany ka! Laninay daholo izay arosonao eo. Loza ity fa tsy hody vetivety mihitsy Voasolo sy Radely ary hanao resa-behivavy ato. Za anefa ity reraka mivokona ato anaty armoire ato sady manomboka sempotra. Ka tsy aleo ve hamana rano aho dia hanao kafe tsika e? Ie, tena mety izany Made a! Ny mofo izao no tsy misy, raha tsy hoe vao hanamboatra tsika, nefa misy menaka sy lafarinina ary atody azontsika ampiasaina ao. Koa tsy ndao hiaraka hanao mofo fa rahoviana re ny andro vao maraina ry Made a! Vao maika tiako izany fa mba manao alina miavaka tsika telo e! Mety izany e! Alina miavaka, alina miavaka. Marina tsy ho reraka miforitra sady ho sempotra ato anaty gony ato aho raha izao no mitohy. Sady matsiro ery izao izany kafe miaraka amin'ny mofo voaendy mafana izany an! Izay izany ny ataontsika fa misy izay ilaina rehetra amin'izany koa ato amiko e! Maty aho marina mafy fa tena hijanona ela be ato ry zareo sady efa ohatry ny nifampitaona tamin'i Made e! Inona re no ataoko ry lanitra ô? Tena tsara sy mahafinaritra izany ry Made fa ndao atao a! Zay koa tsy maika rahateo! Sa ahoana akia ry Vaosoa? Eny hoa! Ty vao tena angano fa hijaly ato anaty gony ato aho. Gasy. Nanenenako lanina ka ty fa sady ho afa-baraka anio no hahita raharaha amin-dRadely. Aa ka tsy aleo ve aloha handrehitra afo any an-dakozia amin'izay fa mandeha ny fotoana ry reto a! Eny re ry Made a! Tsy misy mahamaika na zany aza fa aleo hilamina dia mosesy ho rabona izay. Iny ndray tsy hitako marina izany. Tsy mba hainy mihitsy akia ny miteny hoe misesy fa mosesy foana hoa ny voateniny e. Mafy ity marina, sady efa mijaly ato anaty gony ato aho no mbola ataon-dry zareo maty fosa ihany ko. Fa mandra-pirehatry ny afo aloha dia ity misy photo album na hoe fitehirizan-tsary raha mahaliana anareo ny hijery azy e! Aiza Made a! Ito. Tena mahaliana tokoa izany ko! Ary natahiry sary maro ianao a! Eny hoa! Sady tsara daholo ery izy izany! Ary ary iza hoa ity lehilahy miara-maka sary aminao ity ry Made a? Izy ireny fofombadiko raha tianareo ho fantatra e! Ay, mpitsabo mpanampy na paramède izy io. Ary ho avy aty amin'ny volana ambofy efa nangataka hiasa ao amin'ny CSB deux aty amintsika ko. Sady tena mifanentana tsara aloha nareo roa e! Ie, no ary etsy. Dia mamoza letsy Ramoril fa efa manatopoka i Made nofinofisin'ny lahy. Mangotsika ery ny foko marina. Sady sempotra ato anaty armoire ato aho. Mafy ity ka! Tena taviny sady volony aloha ilay fofombadinao ry Made a! Hay! Ary mampitsiriritra mihitsy ny hatsaran-tarehinao amin'ireto sary ireto a! Hitako! Raha mba za re ny tahaka an'izao e! Azon'ny rehetra atao tsara anie Radely ny mikojakoja tarehy sy vatana e! Afaka mampianatra anareo momba an'izany aho, eny hatramin'ny fanjairana akanjo sy fandrahoan-tsakafo koa raha mazoto nareo ko! Hum! Ary tena mahasarika sy mampazoto ahy mihitsy izany ary tsy andriko ka! Za koa aloha tena mazoto e! Sady mampitsiriritra be anie ny bikanao amin'ireto sary ireto e! Tena tsy tadiko intsony ny mifotra ato anaty gony ato sady sempotra aho izany ka tsy lazo intsony ity fa aleoko miantso vonjy. Voay ary made fa sempotra! Voay aho e! Dry! Toa Toa feo an-dRaboana anie izany mitoloka avy ao anatin'itsy gony itsy izany ry Made e! Eny tokoa! Raboana vadinao tokoa ny ao Radely a! An! Izany e! Mba hafa indray izany an! Fa inona no isitrihanao ao anaty gony ao Raboana? Ah, sempotra Radely fa mba voay a! Voay aho fa sempotra e! Za koa mba voay aho fa ato anaty armoire ato e! Sempotra ry zareo a! Mba voay e! Hay koa anisan'ny miafina ato an-tranon'i Made ato ianao ry Moril a! Eny re! Efa tsara pirina ao anaty armoire izany ianao ka voay natao inona indray? Aleo izay hijery sary e! Fona re ary voasolo a! Reraka amin'ny vokona ato aho sady sempotra fa mba voay e! Za koa Radely mifona a! Mba voay re fa reraka miforitra ato anaty gony ato aho e! Enao no te hisitri-belona ao ka voay aho voay! Avelao eo! Hitako. Aza dia manao an'izany Radely fa mba voay aho fa sempotra a! Mifona re e! Mibaboka aminao re ry Vaosolo a! Mba asaivo voain'i Made aho fa sempotra e! E ie fa sitrapon'iza nefa ny nanafin-tena ao e! Eo moa e! Humm matiko aloha ity raha tafavoaka eo a! Aa! Ampy ngamba izay fa aleo vohain-dry zareo sao maty eo ry izy mirahavavy a! Aleo aloha Morila ato amin'ny armoire ato no vohaiko voalohany fa efa ela izy no nitadiko. Misaotra anao ry Made namoha tato a! Ary satria efa tafavoaka ity dia iny ny tatazo aloha ny tehamaina a! Mifona re ry Vaosolo a! Tadidio ilay teniko ry Voasolo a! Jereo ange fa honaky ny hatsembohana tanteraka ity e! Ary mitsotso toy ny voalavo naloan'alika mivoaka avy tao anaty armoire tao. Ary mba avohay amin'izay koa ary zareo fa sempotra. Efa mamaly vavagony misy anao aho izao Ragoana fa mandrasa a! Hum! Raha ny hatezerako aloha an, dia ny aina io sisa no tsy afaka raha vao tafavoaka eo. Saingy tsy tsara izany fa aleo mifanazava tsotra ihany araka ny efa voalazako anareo e! Mahazo miala ao anaty gony ao amin'izay ianao Raboana a! Eh, misaotra betsaka Made fa efa sempotra mihitsy ataoko. Andrekiako ô! Toa feno vovoka saribao tao anaty gony tao ity vadin-driko ry Dely! Mainty daholo ny vatany iray manontolo. Efa nilaza taminy anie aho fa gony saribao io anjoron-trano io kanefa mbola nisisika niafina tao ihany izy e! Aa! Sahaza ho azy koa ny hosona vovon-tsaribao tahaka izao fa milangalanga loatra e! Mifona sy mibaboka eto anatrehanao aho re Radely a! Za koa mandohalika mangata-pamelana aminao ry Vaosolo a! Ka dia misaora an'i Made Cécile aloha nareo fa raha tsy nanamboatra ny sainay mialoha izy an, dia efa nisy ady be tsy nifankahitana teto mba marina e! Humm! Zany tokoa aloha e! Nanamboatra ny sainareo ahoana Made? Fa angaha efa nifampiresaka nareo? Aoka ho fantatrareo ireo lahy an, fa efa nifampiresaka momba anareo tokoa izay telo ireto, ary efa nomaniko izao fihaonantsika rehetra izao. Tena tsy nampoiziko indray izany marina. Miaiky anareo aho ka. Tsy nampoizinareo tokoa satria efa niresahako mialoha tamin'ny vadinareo ny fahatongavanareo aty amiko anio zoma. Ary izany no nahatongavan-dry zareo eto. Izany ve? Sady eto imason'izy ireo no hamaliako ny fitiavana nitorianareo tamiko e! Aoka ry Made a! Aoka fa menatra ahy e! Efa reko tao anaty gony fa manana fofom-bady ianao sady mbola mifona amin'ny vadiko sady mbola mifona amin'ny vadiko aho fa tsy hanao intsony e! Za koa toraka izany Made a! Ary mamindrà fo amiko ianao ry Vaosolo fa Tsy hamerina intsony aho. Aza vonoina aho rehefa tonga any an-tranontsika kony a! Za no niteny ry zareo ry izy mirahavavy ka ahoana ny hevitrareo a? Eny e! Mamela anao aho ry Moril a! Ary atao voalohany sady farany izao ataonao izao a! Za koa mamela anao Rabona a! Ary manantena aho fa tsy handroa tsy hantelo intsony ianao a! Efa voavela ny hadisoanareo izany e! Dia mitsangàna amin'izay fa aza mandohalika eo intsony. Misaotra anao Radely a! Ary misaotra anao koa ry Made Cécile fa vehivavy lalin-tsaina ianao ka! Za koa misaotra anao Vaosolo a! Ary misaotra anao ry Made fa raha tsy nomanina mialoha angamba ny sain'ny vadiko dia Mety hahazo vono indray aho rehefa any an-tranonay. Tsy hamono anao tsony re izy fa fikasihan-tanana anao farany le teo a! Efa niresahako ny vadinao fa tsy mety ny mifampikasi-tanana ary tsy mahasoa ny mpivady ny manao hoe tena na tia rehefa mifamaly e! Marina ve izany Vaosolo? Eny akia ry Moril a! Tsy hainao irery koa anie ny diso fa za e! Tsapako mantsy ny fasiahako tafahoatra ary ny tsy fanajako anao isaky ny mifamaly tsika no natofoka anao e! Izany mihitsy. Noho izany, matokia fa ho vady hendry sy malemy fanahy ary hanaja ny maha ray anao aho manomboka izao. Izany hafaliako marina. Misaotra anao ry Vaosolo malalako a. Ie. Etsy aloha horohako ga. Ary mba ahoana kosa ny amintsika Radely a? Mifalia fa tsy latsak'izany ny antsika Rabona a. Henonao angamba ny fitsiriritako ny hatsaran-tarehan'i Made tamin'ny fijerinay ny sariny teo an. Ie. Indrindra ny faniriako hianatra zavatra betsaka aminy. Tsapako mantsy ny hakamoko hatramin'izay ka mba hivoatra aho Rabona a! Zany tokoa ve Radely? Humm. Zany mihitsy, ary ho hitanao fa ho vady makarakara vatana sy hampivoatra ny fiainantsika aho na dia efa niteraka enina aza e! Humm. Ary ambonin'izany dia Efa niala paraky tahaka anao koa aho re a! Avo ny lanitra ka tsy takatro marina. Ie tsy hifanao bezo bezo koa tsika Radely a! Humm. Ndrii, mahafinaritra rehefa samy faly nareo e! Tsy hoe mpitovo mananatra ampanana akory fa samy manana ny kilema ny mpivady rehetra. Tokony tsy hifanameloka fa hifanampy mba hiala amin'izany. Marina mihitsy izany Made a! Ary tena misaotra anao indrindra koa izay e! Zany mihitsy e! Sa ahoana Raboana? Zany mihitsy ka! Mankasitraka anao tokoa izay Made fa ianao no nitontona fotsinandro nahamasaka izao fiovana izao a! Zany mihitsy! Ary izao an, isao kafe sy mofo izahay sy Moril fa hiverina eto rehefa avy misafo tanàna sao adinonareo an! Zay an! Eny re a! Natolotra ho antsika teo. Voay fa sempotra! Nosoratan'i Axiel. Ireo namelona ny tantara, Ramose Dadanta, Axiel. Niaraka tamin'i Miora. Sarobidy Stella. Ary Miantsa Randrianarisoa. Nandray feo. Roberto. Nandrindra ny lafiny teknika. Sarobidy Stella. Nana Totosa. Axiel.